Tomplasy tombavy a irotsika amin'ny fandraisana ny vahiny atoandro amin'ny ity alatsinainy ity ny sekretera nasionaly ny antoko TGV Andriamatoa Hery Rasoamarimaka no vahintsika amin'izao atoandro. Miarabanao Andriamatoa sekretera nasionaly. Miarabanao dia miaraban'ny teknisiana dia miarabantsika mpanaraka ny radio Antsiva sy nareo izay manaraka amin'ny compte Facebook. Tahiry Raminjatovo, Patrick Rakotondriana ary Tojo Randriarimalala no misana ny lafiny teknika eto Tomplasy tombavy manasanao ampanajana ary iary dindinika amin'ny vahintsika amin'ity atoandro ity. Fanontaniana voalohany Andriamatoa ny sekretera nasionaly, zao anao vao nipotra zany tao anatin'izay fampielezan-kevitra izay, nanakana tokoa ve sa nanahoana hoe izay ve voafaritry ny lalana hoe tena tsy mahazo manao tokoa ny olona ao anatin'ny antoko politika na voatendry aza? Le izy ny fahatsapahantenany rehetra ny fanarana ny lalàny. Iny moa tamin'ny larobita eo vao voatendry efa elany nametraka demission no anatin'le izy satria izay ny voararany lalàna ary tsy mety amiko koa raha hoe tsy afaka hiteny a, mety afaka mivory a, afaka mivory efa tsy afaka hiteny, tsy afaka anao propagande. De zay ny natonga nanapa-kevitra hoe tsy nitoerana koa ny mamay anahy fa hoe inona ny rasan'ny antoko politika amiko zay izaho ny tanke sekretera nasionala. De ny safidy aloha hoe aleo mihitsy aloha isana manokana anao ny propagande de janona amin'ny maha gouverneur ah. Le fahefa-panjakana zay ve misy fetraika amve zay rehefa anao fampielezan-kevitra hoe fa ny alàna le fahefa-panjakana? Io ny ataontsika hoe resaka be azonareo ny tiako tenenina. Ny propagande ataoko ane de ny asa vitako nanombo za gouverneur e nampanaovin'ny filohan'ny Rajoelinahy ary zay ne ny tsakan'ny mpanohatra satria za zao ranao propagande Analamanga Antananarivo moa ny zanoko de mitanisanreo zavatra vita na tsy mitazona ny teran'ny gouverneur ary a de afaka mitanisany zavatra vita ary zay ny tsakany mpanohatra hoe aloha mihitsy aloha tsisy ny fividianana, aloha mihitsy aloha korotana ny rehetrrehetra, aloha korotana ny tanàna de aveo vao manao fividianana. Fa zay ny avao nitaziny le sy ataoko hoe lafo tsarany sy lafo ratsiny. Lafo ratsiny zao hitatsika fa ny SVM ne teo amin'ny fitondrana ihany izy fa valo isan-jato ny azony. Tsy midika koa re rehefa amin'ny fitondrana ianao a de raha olona ianao tsy niasa de hoe mbola vodin'ny olona ary zay na ny tonga ny safidy hoe zany gouverneur zany efa nanao fanamby a telo taona ny tao a maro ny zavatra vita aloha miverina amin'ny politika am'izay mitantara ny zavatra vita ary ny zavatra misy am'izao fotoana zao ny de maro reo asa vita nefa mbola tsisy voatokana zany hoe zay nanomboka azy tino hitokana azy a amarana azy amin'ny 2024 na izy na izy eo lany eo efa fantatra ny lany ka ny sasany ary mieritreritra ny tsy anao onoko na manao areo resiko maika ave izy milaza tsy anao ary tadidio de zao ny fividianana tsy miandry io ohatra ny baolina io rehefa nanao nakitsapaka ianao vita amin'ny bulletin unique mandeha mirosy ary raha fantako ve hoe tsisy ny fividianana de zaho metra-pelana matohana metra-pelana de fantako fa tsy maintsy misy fividianana satria zay a ny fanarahana zay ny ao anaty lalam-pandrelana isaky ny dimy taona na de anao teo anatin'ny dimy taona ary a roa taona ny tsika nisan'ireny corona reny sy reny loza maro reny roa taona mahery ary zay mahatonga le izy mila toizana la afa efa natomboka mila toizana la inona moa le velorano zay nataony filohan'ny Rajoelina. Zany hoe ny feo mandeha am'izao fotoana zao hoe tsisy fividanana fa tsy ekeny fa emitra any amin'ny volana aprily zany zao feo mandehandehibe any anaty tambazotra serasera any. Voalohany indrindra aloha tapazotra tsinotsinotsino ny atao hoe anaovana sondazy sur terrain anaovana sondazy reo am'ireo candidat reo le marina mafy tsisy sasany akamaroana tsisy marisa raha milatsaka tsy hoe nanana 200 million d'ariary ianao akory androany a de lasa manany teny ambara fa le olona ny toko politika tsy manohana ny atsy na manohana ny atsy ireo zany tsy nanana 200 million zany de tsy manan-kery zany reo olona eo na reo milaza azy io nylatsaka ireo masamyteny ianao be dabe ny olona mba manam-panirina lalana manan'olona fa tsy nanam-bola mbola tsy vonina am'izany fa ny ankamaroany a hitatsika tsy vonina reo ny raha mahazo ary ny sasany am'ireo raha isan-jato roa isan-jato telo isan-jato e tena tsy hoe manambany amin'ny teny an'izany a fa ny fanomana indrindra fa hoe fividianana filohan'ny repoblika zany a de mila fanomanany zany fa nendrareo moa hoe fanakorotanana ny ikambanany nefa ny sasany nanongana ny sasany zay ne no efa mahatonga saina ny vahoaka ahoana ny fomba hetrehanareo zay candidat larana fahatelo ny mety ho fihetsiketsehana ataon'ny avery amin'ny collectif de candidat hoe any tsy maintsy ao tonga any amin'nykianjany telo ambin'ny folo mera pito satria teo no nanonganaanareo azy tsy tafiditra eo zany reo
satria ny olona koa tsy hanao sakrifisy ny tenany ntsony zany amin'ny politika. Inona aloha hoe tsy tafiditra? Ny olona tsy marisika amin'izany, ary mpitandro filaminana koa andraiky no ataoko hoe miaro an'izany. Satria zao tadiditsika angamba fa nisy firoa raiky alahy taloha zay mieritreritra no le planjalanja soufflera iny, zay mieritreritra ny hoe mbola io ilatsaka ho vidiana. Izy ny natongany tamin'ireny 2009 ireny, le natongan'ireny vaky ny tanàna, satria izy mihitsy ny name baiko hoe aza misy mivoaka mpitandro filamina. De mbola tetavitsika iverina ve zany amin'izao fotoana izao? Ary zay ny tsy any ekena ny tena moa tamin'ny tompona ndraiky reto ny teny an'izany mihitsy hoe tokony tsy ekena ntsony ny fanakorotanana sy ny fanombanana ny zavatra vita teto amin'ny tanàna Antananarivo. Tananarivo tsy any olona ray, Tananarivo amin'ny malagasy rehetra. De tsy manaiky ny olona eto Tananarivo, mponina eto Tananarivo ny anombana ny zavatra efa natsangana teto. Ary zany mahatonga anahy hoe sarotra ny mamaky ny trezime zany. Raha tsy resy lahatra aminao ny vahoaka. Ny famizavatra misy ny edy zao, misy sasany karamaina manakorotana, karamaina atao an'izao, karaha de efa voasambotra le olona manao ny tsy mety. Samyfanondro zany karamaina. Manao ny tsy mety, manao ny tsy mety a. De rehefa nanao ny tsy mety le olona karaika sanatria noho ny voatazo ny lalàna. Herinandro any, telo andro, ndray andro any misy miraharaha ianao any, de any am-pony zany de adino any ianao. Zay niditra tany aloha adino e. Zay ny teneniko hoe zaho manana experiensa be da be fanaovana politika, ary mpitaritolona ary tsy miembotra. Tsy ohatra nataondrozao zany zay. Ny areo rehefa miteny hoe tsy voavidy vola, ianareo miteny hoe vidim-bola, nareo koa tondron'ny olona hoe mividy olona. Raha resaka vola zany aloha, raha vola hoe mieritreritra anao ny azo vola hoe misy fanambatambazana vola zany, tsy misy aho. Zaho mahasamy teny aminao zany. Fa kosa tsapany vahoaka malagasy eran Madagasikara ny soa nataony filohan'ny Rajoelina reny tamin'ny COVID ireny, fizarana vary amin'ny gony fa tsy amin'ny kilao, reny tosika fameno maro inona daholo le fanomeza misy mahazo 100 000 ariary par mois izy ireny. Zay ny teneniko hoe sarotra ny mandresy ny filohan'ny Rajoelina noho le asa vitany. Fa kosa rehefa ohatra ny filo teo aloha tarihan'ry iza moa le lasa mahay teoria be izy rivorakoto vao teoria aloha ananany izy, raha teoria tena fa pratika tsy izy mihitsy. Tsy ohatra zany ny fanaovana politika. Ny anaovana politika rehefa mahazo toerana ianao aloha de manaova ny asa zay tokony ataonao. Zaho mahasamy joro eto raha niala tao amin'ny faritra Analamanga, mahasamy reharea fa navita asa ary mbola navita sabetsaka noho ny hafa. Zay ny tena tanjony. Tsy hoe nalefa nanao mission ianao de oui vita le mission ka tonga tany de efa tany mihitsy zay naona vitanao réussir ave anao tamin'ny mission, vitanao ve ny mission zay nampanaovana anao fa tsy hoe nandeha tany amin'ny mission fotsiny mahafaly. Ny azo ve moatra zany natonga anazy? Izy koa ny teo amin'ny fitondrana ohatra anay fa maniny ary zay mahasamy atrika amin'ny fifidianana, satria zay mahatsapa hoe nambananao zavatra ho an'ny vahoaka malagasy. Ary ny vahoaka malagasy a tsy manadino zany. Mpanao politika no apetraka amin'ny toerana izy de ianao ndray ny dakana. Ireo milaza latsaka ireo ny anisany misy ministra misy inona daholo ny sasa moa ny président ny sena iny mivadika ao anatin'le izy. Zay no natonga ny président sena ho sénateur sous président sena ny antoko politika TGV tanako nanao sonihana iny mba ho lasa sénateur izy, mba ho lasa filohan'ny antemerandolo. Le izy hoane zao e zay sekretaire national ny tiako teneniny fa misolo tenandrareo ny fanaovana politika ny azahoanao seza, tsy hoe anao bogosy na ianao ohatra zao de hoe nahazo seza, fa misy rafitra ny nametraka anao amina toerana anakiray zay tsy tokony hoe ny hevitra ao no entinao fa ny hevitra ny parti. Zay ny tany aminy zay efa ny alanenina nyresaka mihitsy ny teny zah zaho tsy hamadika zany, tsy hamadika anao Bron National, tsy hamadika amin'ny filoha Rajoelina. Raha tsy izy maty a tamin'ny COVID raha izy natonga teo, nefa no mivadika ana ohatra n'izay ndray mandainga amiresaka taminy zavatra hafa no mitranga. Ka zay ny teneniko hoe ny vahoaka malagasy tsy manadino ny soa nataony na ho anazy zany, fa zay mpanao politika manadio a ny tsipa-dolaka ny tana. Ary tadio tsy mbola nisy olombelona ka tafita tami'izany hoe tsipa-dolaka ny tana zany. Fa nietsiketrika ny fampelezakevitra hoetinareo amin'ny mpanoana ny larana fahatelo tokoa ve mifototra amin'ny fampahafantarana nefa vita tany aloha sa misy vina nasa vaovao a hoentina hiatsika indray ny fepitom-piasana manaraka? Ny zavatra fa resahany filoha resahanay le anisany hoe mpitarika ny toko politika maro zay manosy association de milala zay aloha ny tena avantage voalohana, mitantara ny zavatra vita. Zalahy raha hitantara
lasany daoly ny zavatrehetra tamin'izy ny tondra fa zay afaka ami'ny tantara na vita sekoly na vita lalana na vita hôpitaly na vita terrain de misy indray olona miteny tsy laharam-pamehana fa reny asa reny any mbola veriko ihany mato mijoro ny trano anakiray natao a de nisy olona ny asa tao a de nisy olona mikarama de nisy olona fa zao koa ny filohan'ny rajoelona de efa mametoky hoe ijery kokoa nreo olona mpanohana azy ary ijery kokoa indrindraindrindra fa reo marefo inona le hoe mpanohana azy le manohana azy am'izao fividianana zao sa manohana azy zany hoe mahazo tombontsy manokana tsara ny tenekona ny olona manohana ny filoradjoelona matoa izy lany mitady zay hoe andao atao zay alany azy premier tour andao atao mihoatra ny 50% ny taux de participation andao hoe zany ny vahoaka malagasy satria izy rehefa lasa filohan'ny repoblika amy 2024 de filohany rehetra any daolo zany zay zao zay miloko zao fa filohan malagasy de reo zany mamaly fity amin'ny vahoaka malagasy izy a mamaly fity amireo olona zay miaina eto Madagasikara izy zany hoe ifototra am'izay mihitsy ny fampelezakevitra zany amin'ny fampelezasatria ny zavatra hita sy mitrangany ndre matoa secretaire national hoe ohatra ny hoe fifanandrinana ny fiefarany miala ny sedrika vazava tsy mahazo milatsaka roany eto Madagasikara zay ikirotana izay anongam-panjakana hitanareo manko a indrindra fa hoe candidat zany mora miteny anazy de tianao tenenina azonao tenenina fa mamerina aniny fitenenany manahira hitatsika ka misy kandida anakiray hoe roana eto daholy zay manana nationalité rehetrarehetra vady andefa mandrasiny zanany ary manana national roana zany de eo ianao fa manitsindray anao aa ny tiako ambaranin'iny any de le ray tsisy firetahana roatsika daholy zay manana nationalité ho izy izy ka zay ny teneniko hoe indrindra fa kandida tsy maintsy mitandrana na ny zavatra teneny ary isoraka ny filoha raha manao mitiny zay miaraka aminy tsy mandany andro miresaka ndraitsy izy fa tsy maintsy misy ihany koa zaloha mivaliana fa ny andretsy any e zay raha ohatra ka mandeha manao propagande a de milaza ny zavatra vita zavatra atao amin'ny vahoaka indrindraka resaka sosialy a ary eo amin'ny 10% zay mba mamaly kely anyreny fanaratsiana ataon'ny mpanohatra reny fa ny zavatra misy any de zao e ny mpanohatra any mifanohatra am'izany 90% any kabarany manaratsy amin'ny filohan'ny rajoelona fa ny 10% ihany izy milaza zavatra tsy manana programma nasakory ka izy ary milaza tsy latsakofidiana tsy anao fividianana hitanao zany tsy kilalaonjaza zany filatsahana filohan'ny repoblika zany ary za de miteny amintsika zay mihaino a ny fividianana filohan'ny repoblika zany tsy maintsy mandeha zany ary efa makanytsika hitatsika ka matany côte zany hoe na misy inona zany inona moa le misy inona na misy inona e na misy korotana azy misy fa izany anaiky korotanny zay ny teneniko hoe raha filazana nyity fitondrana ity zay fa iongana efa iro taona lasa ngamba efa niongany ity mbola eto foana zay hatramin'izao ny antony de tsotra e ny vahoaka malagasy de tsy tian'zany korotana zany tsony tsy tian'zany fanombana zavatra zany tsony ary zay ny mbola mampitsoretra satria tsy maharesy lahatra ny resaka zany vedity resaka soflera ve no entiny zay ny ily izy raha vo tsy mandresy lahatra ny olona tsony ianao tsisy olo anao sakrifisy aminao zany tsony ianao mitariky an'io lidina an-dalambe nefa tsy ianao mitariky io raha moa zaloha tsy mitarika tokoa iany aloha iany mitarika indray mandeha de vao mitsitana lena zay ny anteneko hoe fitale ode dinjemanareo amin'ny lacrimogène koa zay ny aina tamin'izany ka ny aina tamin'izany zay ary ny aina mafy mihitsy fa tsy le olona tena tolona sy ti tany raha zany aty aminay aty daholy fa ny aina tamiko kandida ray reo tany aminy ny aéroport de ozy izy mantsyana hoe aonganay nareo mandraky ty lohany andraha mbola eto e mbola eo mifitondrana le zao tsy vita mivavatsony hoe aongana inareo fa misy asa tao io a de misy zatra mandresy lahatra ny olona eritreretinao ary raha ny olona manohana ny filohan'ny rajoelona reny koa ary raha samytarika io ety de isy korotany eto Madagasikara raha lazaina fa tsy mavita ho ny zao fitondrana zao alefaso any fividianana de mandatsabato andrareo de eo zany rehefa tsy tiany fitondrana any ny fitsiny vahoaka any ny filohan'ny rajoelona de tsy fidiny tsony fa matahotra n'le zavatra vita ny filohan'ny rajoelona ary reo de miteny aminao a na carte général reo tsy nanana akory tsy miteny any androany a raha olonanao tena matotra ilatsaka ho vidiny zany roa taona telo taona mialoha de efa manomana fa tsy taitaitra eo zay neny tsy mampitovy e antaniro reo manacuse ary tsy zany ary ny antaniko avadiky ny fanontania inona ny mba nataon'ireo rehetrehetra eo
tamin'ireny coronary iny, iza mbola nampiny reo ny depute izy milatsaka ny tolo iarary moa ngabo tsy nareo kosa ny teo ampahefana e matoy ianao any toko politika manany maizy anao fa maninona anao mahita vola rehefa fividianana fa maninona anao tsy mahita vola anaovana asa sosialy raha tia hilatsaka zany amiko telo taona de meloa de efa nanapa-kevitra mametrapetraka ny bazy ny akamaroany reo tsisy manana bazy reo tsy nizara akory reo depute ray zay milatsaka avy any tolo iarary moa nitany zay ny teny olo nahazo volany siady izy tamin'ny tao anatin'ny taona tsy nisy natranona korera tsy nataony tany amisy anazy siady nefa nanatao hoan'ny depute anaovany asa fampandrosoana ny toerana ny tao mivory tao amin'ny assemblé moa tsy hita foana zany veo zy rahalahy ary mbola izy koa ny natonga ny reny malety tamin'ny 73 depute reny ny tambatambazina 250 million ny inona mosy teo ny depute tami'izany avao amin'ny assemblé kester izy tamin'izany misy profy trouve zany andre mato misy zany afaka manontany andreo depute rerareetrareo e misy depute nefa miaraka amin'ny inona mosy teo miaraka amin'ny aty amintsika ty nitantarany zany izy ny tena rôlina tamin'izany zay ny teneniko hoe ny fanomanana nyzany tondra fireneny zany tsy anio taitaitra vitsana ny andreo mety ohatrany 7% 5% fa ny akamaroany reo 1% 2% de aleony kosa aloha tsy mandany vola 200 million zao va vita fanotaniko milaza zareo vaina ny seni vaina ny ACC lalànaravaony gouvernement iza moa izy parapport amiko aryiza moa zareo parapport amiko parapport amiko ndresako fa tsy manohatra olona za secretaire national manana olona zay miaraka amin'ny filohandrajoelona ry zareo reo mba seva voaka ny olona raha manan'olona ne zareo tsy ohatran'izao ny olona manaraka azy eny e zay tokoa ve ny amaritana n'lay atao ary sa hoe fividiana atao ary ho izy ianao marina mihitsy ny fanontaninao raha samy isan'olona ho any ny fanamaritana an'la izy samy laza manan'olona fa zay aloha mahita misongadina zay am'izao hoe songadina ny filohandrajoelo am'izao fa ny amaritana ny fividianana tompoko ny amaritana ny hoe zany mafy a de fividianana ihany fividianana seni napetraky ny lalàna inona arany tsy manara-dalàna tamin'ny seni inona ny tsy manara-dalàna amin'ny sise inona ny tsy manara-dalàna am'la gouvernement iny moa zany natao de hoe nanao nampaninaiky any andriamatoa andrajoelona ho kandida nefa mizaka ny zom-pirenena vahiny efatra amn'izay any ny ao anaty constitution milazy e hoe ny dossier takina raha ilatsaka vidina dia ny taratasy ma ina mizaka ny zom-pirenena malagasy any zay ny ao fa tsisy miteny mihitsy aho hoe ary tsy mahazo milatsaka zay mizaka zom-pirenena anakiroa zay aloha ny lalam-panorenana inona ny ambony indrindra tsy lalam-panorenana zay ny teneniko hoe indraindray mila voatsiary matoy ianao efa nysafidina anao akitsapaka hoe anao baolina de fitaimy baolina fa rehefa tsy anao baolina ianao a de mandresy le olona ka ny olona mbola mitakidinika am'izao fotoana zao ndre matoy secretaire national raha voatery ary fa tsy maintsy hidirana tokoa na irosoana le dinika inona ny mety avoakan'izany dinika zany fa amin'ny alalan'iza moa izy kandida ny manana fitenenana hoe andao anao dinika amin'ny alalan'iny amin'ny alalan'ny 200 million dariary satria zany le kandida ny laza ny latsaka tsy nanambola 200 million rary zany tsisy dikany 200 million rarirary zany ny azonao de lasa manany teny ambary ianao eto Madagasikara zay ne ny amaritana anazy iza reo olombelona raha ny vahoaka malagasy mitaky ny dinika zavatra afy zay fary zareo satria tsy nanomana fifidianana akory zay mba tonga azy hoe ndao idinika inona moa ny dinika atao efa fantatra andao iraha mitata inona ny dika ny fiarahamitantany fa iza izy tsy aiko efa valo amy raha lasa dimy raha lasa isa sa enina safiry no masamilaza zay te andao idinika izy nareo iza parapport amin'ny olona rehetrarehetra satria ny olona tsy mana 200 million rery zay ne le amaritana an'le dinika ny tsy mety de raha tonga zany idinika de hoe izy folo no masolo tena Madagasikara tsy ny kandida telo amy folo ny masolo tena Madagasikara fa manany olona hafa koa tsy amreo telo amy folo reo fa kosa reo ny latsaka zany mandeha ny fividianana zay lany eo ekeny ny communauté internationale masamy teny ianao zany efa mitsangana ny zany efa fantatrareo tokoa ve zany fa tsy maintsy hoekeny ny communauté internationale ny ka efa nanaraka daolana ny zavatrarehetra zavatra takindrareo tsy mitombony de ahoana akorotana ny firenena tsy manana nyterehan' zany ireo communauté zavatra tiany de hoe jereny loha ny rapport de force manahoana efa hitany zany hatram'izay vazavaza ndray tao amin'ny sabotsy a mirodana andao anao aza atao sorona ny olona ary za miantso ny vahoaka anatanina rivo
ama governerana teo aloha, ama sekreterana, aza miditra amin'izany. Rehefa anao dia aloha izy ny andehany. Fa aza misakrifia ny fiainana ireo amin'izany. Mbola tsy namakilay akoatran'le karnaval natao indray mandeha iny kandida larana fahatelo teto Antananarivo. Mbola voa indray mandeha reny. Mbola voa indray mandeha. Anahoana ny paikady atrehana Antananarivo, satria Antananarivo zany zao no tena hoe sabeny fifanandrina ny mpanao politika. Ka ampitahora isan'ny olona. Eny, nenay moa amavomavona hoe zao reo zao reo. Fa tadio fa olombelona manana soa. Fa manahoana mety hoatrehanareo an'izay nisy ny programma anareo ho an'Antananarivo? Misy ny programma eto Antananarivo ka santiona anireny. Iny zany ohatrany hoe ahoana hoe ohatrany ohatran'le tamin'ny tanora. Le mifampizesy teo de ohatra zao de andora anao démonstration de force koa. Mifampidansa zany. Ohatrany hoe mifamp sao de mieritreritra zareo zareo ihany miaraolona. Fa raha reny olona hoentiny reny, divotra reny anatin'ny olona manoana ny filohan'ny Ratsoelina. Satria noho niny noho ny asa vya vitany, noho ny asa mbola hoeritreretina tao an'ny vahoaka malagasy. Divotra reny a, raha reny zany ny ampovoany de hodidininay a, de divotra reny. Fa ireo olona milahatra be eny amin'ny QG reny. Olona nao inona tokoa ireny andre matoera somaromaro reny zany ny olona misy satria zao ny tena misy ny olona zay no zavatra tao tsisy fizarana vola eny tsy misy fizarana tokoa mampirodorodo an'le olona makeny ny antony de tsotra misy an'le carte matezev iny mampikambana iny hoe zay manankary zay nanoana ny filoha ilaina iny satria mba fahafantarana hoe iza marina iandrasana tambony aoriana ve sa anjaran'ny parti politika mijeran'zany rehefa tonga amin'ny fitondrana kosa ve ny filohan'ny Ratsoelina de tsy mba hijery ny vahoaka malagasy ary za masamy teny hoe maro la vahoaka malagasy TGV ve le manakaratra resa la vahoaka malagasy ray rehetrarehetra jerena fa mba misongadina kosa za aloha en tant que secrétaire national za kosa tsy maintsy zanaka trano amin'izay aloha hoe teny hoe zanaka na bafoana ny karakarany filoha e zao amin'izay zany mba tokony mba jerena kosa la zanaka trano a tena manohana ny tena ary zavatra azo atao zany azo atao amin'ny parti politika zany le zanaka trano ve zany zao le TGV sa le ifara sa le armada ao anatiny daolo zao raha misy soufflera koa ary jany ny soufflera ka hiaraka tia mbola azo atao zanaka trano zany zanaka trano ny daolo ny rehetrarehetra satria zao hoe iny moa efa nikabariko tamin'ny fionana teto Antananarivo hoe raha vitanay TGV rery izy tia de nataonay tsy nentsonay fa misokatra amin'ny varavarana miantso ny rehetra zay miantso ny olona tsakanavaka tongava miara-manohana ny filohan'ny Ratsoelina mba hahafahatsika ny teny hoe anairana an'ity Madagasikara ary zay ny mahatonga ny olona hoe hay ve ny filohan'ny Ratsoelina azo anatonany hay ve ny ity tsy mihidy ty le antoko TGV ty e aso de ala amin'le fotoana anaovana fampielezan-kevitra ihany fa rehefa tonga ny fotoana hoe tena tsy any zany ary zay nananan'le olona karta hoe vo marika zany tao anatin'le karta hoe tena olona atao anatin'ny mpanoana ao anatin'le izy ny tsy voatery ho TGV daolo ny manana karte misy tsy TGV marana an'le karte misy isika rehetra miaraka amin'ny andro Ratsoelina satria mety ny safidy le olona hoe zay kosa ve tato amin'ity parti politika ity na zay kosa ve association zay kosa ve mpitondra fivavahana de anao TGV de misokatra le izy misy ny a isika rehetra miaraka amin'ny andro Ratsoelina fotsiny a fa misy any miditra anatin'ny TGV Andriamatoa sekretera nasionaly ao anatin'ny fotoana ny fampielezan-kevitra tsika zao omeko malalaka mihitsy ianao anao fampielezan-kevitra amin'ny fanohanana ny kandida laharana fahatelo ny voalohany aloha dia misaotra anareo hoe namelansehatra ohatra zao tsy ny facebook ny fidy akory fa ny olona mifidy a de olona mara karaha-pifidianana tongavantsika mijery ny karaha-pifidianana hoe ao marina ve tsika mahazo karaha-pifidianana ve tsika de tongava mifidy ny lafa mbola afaka mahazo tokoa ve raha ohatra tsy ao sa mbola mijery ny karaha-pifidianana ny olona afaka manao réclamation hoe ahoany zay ny tsy ao anatiny ary mariana nefa raha vao anaty liste ianao na tsy ao any karaha-pifidianana toraka mpanondra de tokony afaka mifidy ianao fa miantso ny olona zay aza manaiky hoetiketin'ny olona amin'ireny fanakorotanany ireny fa tsy mitondra soan'ny firenena zany hoe amin'ny androany isy ny fanakorotanana isy ny fahasimban-javatra zay ny an-tanjony ary tadio nininona zavatra mitsanga amin'ny hetsi-bahoaka de zao vo mihe milafo ny fiainana tsika ve mieritreritra raha ohatra tsy fantako 10,000 ny kilao any siramamy amin'ny androany ohatra ho tsaiky ohatrinona de raha misy korotana ve zao de lasa 8,000 lasa 7,000 vo mihe misarotra ny fiainana araky ny siny korotana ka aza manao sakrifisy amin'izany toany ny hevitra ao alatsai ny vatinao am'izay olona tonao ary zay manainga amin'ny vahoaka malagasy a andotsaka ny laharana fahatelo mba hanohizana ny asa efa vita ary tsy ataoko hoe fa miova
resaka sosialy, fiompiana, fambolena, vitany ataoko hoe mandà voalohany nanao ny resaka fanorenana. Tia raha moa sanatria araka tonga indray ny propaganda amin'izao ka nitanginy olona ny filohan'ny rajoelina zany raha tsy nanao an'ireny asa maro ireny inona nataonao mety hitovy amin'ny asvema 8% iny. Fa ny zavatra misy anie dia zao hoe fatahorana n'la numéro 3 ny amoronana zao tsanga tsy amoronana zao fa maninona tsy le mandeha zao ny numéro anakiray tsy le inona moa zany hoe le asa ho ataonao le vinana asa ataonao ny rasahanao fa fanaratsiana razaray dadio fa reny fanaratsiana ny olona anakiray a ka hoe nanao zavatra le olona vao mahay mampiakatra ny kôtany zany ary zany mahatonga ana tsy hisalasala hoe raha mitambatra ianao za sika rehetra manohana ny filohan'ny rajoelina amin'ny 16 novambra numéro 3 premier tour io de vita efa mba eny ampelatananareo koa ve ny hoe tataka zao ny endrik'ilay vato mpividianana tokana sa ohatra mbola tsy tazan'ny vahoaka mihitsy mantsy lizy hoe ohatraohatra nyity le izy de ohatra iny zao nefa ahoana ny fomba nyentananareo ny olona ao anatin'izay nefa raha ohatra tsy mbola teny numéro 3 efa fantatra numéro 3 1 2 3 fa ny hafa koa ny propaganda ny ataony manaratsy numéro 3 io izy zany mahafantatra hoe tsy horesany le nahitambatra ary zareo e izy raha moa tsy mitambatraka maninona tsy tamin'ny voalohany de nitambatra e de manao kandida ray de mba atao hoe ny kandida numéro 1 mandeha mijery an'ny Tantananarivo ny lazaina fa misy alabato zany anyo tsy zany alabato zany manofo zany am'izao fotoana zao e fantatra ny vali ny fividianana amin'ny toerana rehetrarehetra ary tadio a mitondra ny valim-pividianana de aty am'ireny vomparitra reny vomparitany eo mitondra ana izy any mandresy fa za mantena hoe miakatra ny any ambanivohitra e ny any ambanivohitra tsy manova ny valim-pividianana zany ka zay ny teneniko hoe am'izao zany de amboarindrareo ny sain'ny olona hoe alagalabato reo e fa zara miteny tokony antsoina le mpanao politika tsy haiko monja roandefa nga iny le milaza izy fa hoe tsy azo ataony ireny e za zany tokony miantso ny tompony andraikitry atsoy monja roandefa de anontanio anazy tokoa hoe izy milaza hoe efa eny zao fa efa vitany nina moa PV tena tsara ilainy zany anympanatsoa izy any de anontanio andao ara didiny hoe aiza marina misy an'izany fa ny zavatra ataony zareo am'izao fotoana zao a de manamboatra ny sain'ny olona hoe angalabato tsy mila mangalabato zay de premier tour raha ny asa ataonay a sy ireny tourne ataon'ny filohan'ny rajoelina zany ary tadidi koa aintsiko kely mihitsy le mi facebook moa tsy mitondra fa tsy maintsy valiana ihany lazaina fa le helikoptera nandehananay ny lazaina fa hoe helikoptera ny miaramila mba mieritrerety endana ny taniny eo am miaramila fa ao ny anazy anakiroa e ary mato misy saina malagasy satria matricule gasy ny helikoptera de misy saina gasy sainy tokony ho izy ary ny matriculation ana helikoptera de tsy maintsy misy M ny amin'ny militaira ao ny helikoptera nakory tsisy idirany reta ato raha betsaka fa io moa le vonivorina hoe tonga ze ampitsy helikoptera anao zao manoloanazany andriamatoeraomaroaaefitra mety ho raisinareo amre satria andriamato serza zafo mahova zao ny aniko ny tenanizyny voalohany hoe anamiaramily ty nampiasainyity niaratonga fantanina maromaro napetra ny tao anatin'zay hoe aviaiza volaniza nydianana ty le anarany efa tsy magaga ny olona tsony mamorona foana zany any azo profony mankany amin'ny asemo de manontany an'izy reto helikoptera reto fa maninona ho zay mbola fanontaniako na mpanao gazety na olotsoa de ta madagasikara tsy vita ave tompoko raha misy zavatra mitranga anakiray a de manaova aloha fana recoupement zay vao miteny fa tsy hoe teneninao le recoupement de aveo diso iny zo amy mpanao gazety tsy mpanao gazety zany tsy mpandalina raha politika zany amiko hoe vao mahita zava de mba fotsiny skopy iteny ao amoka fa ampigadra anao niny be dabe ny any olona teniteny foana fa ataoko fa hoe le fitoanam-panjakana zany milevitra satria fividianana de aloha ary zao ho am'y zavatra azo le ferina fa ny helikoptera zany io akory tsy bombo sisetina inona de ataone pôsy de hoe afenina misoratra io jereo fa mbola mandeha any mbola mandeha any le helikoptera noetinay tadio numéro an'iny fa tsy aho ana tsy any fanjakana zany inona seos tamisary tamin'ny inona seoko tamisary iny fa zay nyteneko hoe ianao a rehefa zatra mpandainga loatra na marina ny tenenao tsy mihinanao tsony ny olona izy anao hoe izy ale nyteny an'zany helikoptera nytafika ahoana avoay fa manina tsy makany amin'ny asem makany amin'ny tafika de anontanio aove ao le helikoptera nytafika sangambany atao aminy manaraka iangaviana ny tafika
hoe apetranao le helikoptera anankiroa dia apetranao ny helikoptera ny mpanohana numero 13 dia hoe ay io le izy numero 3 sa 13 numero 3 ohatran'izay na izy zao zao lasan'le numero 13 fotsiny no mandeha manana helikoptera dia mandeha marina ny azy kosa aloha ohatranyhoe imatsy ohatrany hoe orange ihany nivadika voasary makirana sa ny orange zany a rehefa orange izy de fidèle tsy miovaova reny any orange nampandany andreny tanytolo iary ary reny any tsy zany nahazo voalohany tany tolo iary ohatrany faharoa ta amle depute anakiroa raha tsy ti zao zay ny teneniko hoe marina any numero le voasary makirana marina any azy satria le mpamatsy volana azy ny teny hoe ny fanarahanay taminao a de tsy resaka fanakorotanana fitakinana zany fa fividianana de tsy maintsy manao izy satria zay na teneny mpamatsy vola hoe namatsinay volanao de anao fividianana ilatsaka ianao ary olany ianao hitatsika io eny azy amarana ny dingitsika andriamatoa secretaire national ny antoko TGV a ao anatin'ny armada mpanohana ny candidat laharana fahatelo isaorananao ny vahiny teto amin'ny radio antsifa misaotra tsika de misaotra ny mpieno satria zava-dehibe le fanehonany hevitra ary mbola mafisiko eta fifidianana tsy maintsy misy de sika rehetra tsy maintsy mandoso madagasikara tsy maintsy mandroso fidio numero 3 sotra tompoko a dia akisitrana ihany ko zany a isika rehetra naharitra ny anao hatramin'ny farany sorantsika Tahira Mihinjatovo Patrika Rakotiniriana ary tojo randriary malala ny sahana ny lafi ny teknika makasitraka rehetra.